teo izy fa ny vorona rehetra voateraka dia mahay manidina ozy izy. Izay ny tenen'ilay saka. Dia ka be dia fa misy biby mihinana hony any ambany any sy eny ambony eny ka aleo hipetraka eto any ozy izy vorokely. Ozy indray ny saka. Tsisy an'izany. Ianao nga efa nahita na avy eny ambony eny, efa nahita, ianao zao eny matazana, efa nahita an'izany, tety ve ianao? Dia ozy izy. Tsisy an'izany fa any an-dafo misy an'izany ozy izy. Fa ty amintsika tsisy. Fa midina misaoty dia raha tsy mahay manidina ianao dia tatazoko dia averiko atsipy eny any. Raha ohatra ka tsy vitanao ilay izy loha. Nga ianao tsy mba te hijerijery manodidina e. Dia ozy izy ilay vorona kely. Tena za mihitsy nefa mba tiako faniriako nefa izany. Dia maninona moa rehefa tsy mety dia mba misaoty kely dia verina miakatra indray ozy izy e. Rehefa tsy tafanidina dia nisaoty ary izy. Dia izy kay tena tsy nahay nanidina tokoa fa mbola kely loatra. Dia tonga dia latsaka dia nitatazan'ilay saka tokotrany izy fa tsy naveriny intsony fa nohaniny. Dia maty ary ty vorona kely. Dia izay ilay tantarantsika androany. Dia ny afatrantsika amin'izany tantara izany dia ny hoe mila manaraka ny tenin'ny ray aman-dreny. Izany hoe manaja ny tenin'ny ray aman-dreny zany. Ny fanajana ny tenin'ny ray aman-dreny dia ny fanajana ny ray aman-dreny dia ny fankatoavana ny teniny. Dia nefa mila mihaino anazy koa fa tsy hay ankatoa ny teniny ianao rehefa tsy mihaino. Dia satria ny ray aman-dreny solotenan'Andriamanitra ety an-tany dia mila jaina izy ireny. Manaraka izany ohatran'ilay saka manodidina antsika misy fahavalo mihaza antsika koa dia mamitaka antsika foana izy io ohatran'ny nataon'ilay saka teo. Dia inona ary izany? Inona izany rakizy? Dia voly izany. Dia mba ialantsika aminazy tokana ihany. Ialantsika mba tsy ho lanitsika. Tokana ihany ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe tsika zany mila mankatoa ny tenin'Andriamanitra. Dia tsy vita hoe mankatoa fotsiny fa miaina an'ilay izy mihitsy. Miaina an'ilay teny. Fankatoavana ny teniny, fankatoavana ny didiny, ireo didiny. Dia mila miaina an'ireo didiny tsika. Dia mila mazoto mivavaka koa. Izany hoe raha feziko izany dia mila manaja ny ray aman-dreny tsika satria ireo ilay solotenan'Andriamanitra. Dia mila mankatoa miaino ny didin'Andriamanitra ary mazoto mivavaka mba haverina kely hoe manaja ny ray aman-dreny. Zay. Dia mila mankatoa sy miaina ireo didin'Andriamanitra ary mazoto mivavaka. Dia izay rakizy hiaraka hivavaka indray ary tsika. Ry Jehovah Andriamanitra io, mbola misaotra anao zahay noho n'izany tantara kely nomenao zany. Saotra noho ny teninao. Saotra fa ankehitriny zahay dia hanajan'ireo ray aman-dreninay. Ary ihany koa hitandrina sy hankatoa ireo didinao ary azoto hivavaka ka mangataka ny herinao zahay mba hahavitanay izany Jehovah ray fa izay dia tsinotsinona fa
ianao no lehibe, ianao no herinay. Ka amin'ny anaranao Jesosy Kristy no angatahako izany vavaka izany. Amen. Hamaky ny soratra masina isika ary any ten'Andriamanitra ka asokafy ny baibolintsika ao amin'ny Ezekiela toko 112 andiny 17 ka hatramin'ny 120. Ezekiela toko 112 andiny 17 ka hatramin'ny 120. Rehefa hita vakiana amin'ny anaran'i Jesosy ny teny rehetra. Koa lazao hoe, izao no lazain'i Jehovah Tompo, hovoriako avy any amin'ny firenena ianareo, ary angoniko avy amin'ny tany izay nampielezana anareo, ka omeko ny tanin'Israely ianareo, ary ho tonga ao izy, ka hanaisotra ny zava-dratsiny rehetra sy ny fahavetavetany rehetra. Dia omeko fo iray izy, ary asiako fanahy vaovao anatinareo, ary esoriko amin'ny nofo ny fo vato, ka omeko fo nofo izy, mba handehanany araka ny didiko sy hitandremany ny fitsipiko, ka hanarahany izany. Ary izy dia oloko, ary izao andriamaniny. Fa ny amin'izay manana fo manana ny zava-dratsiny sy ny fahavetavetany, dia atsingeko eo andohany ihany nataony, ho Jehovah Tompo. Tesaloniana voalohany, toko 4 andiny 1 hatramin'ny 9. Tesaloniana voalohany,
faefatra andiny voalohany hatramin'ny fahavalo. Ary farary rahalahy mangataka aminareo sy mananatra anareo ao amin'ny Jesosy Tompo izahay mba ho araka nandraisanareo taminay izay mety andehananareo sy hanaovanareo sitrapon'Andriamanitra dia araka ny andehananareo ihany no hitombonareo bebe kokoa. Fafantatrareo ny didy nomenay anareo avy tamin'ny Jesosy Tompo fa izao sitrapon'Andriamanitra dia ny hanamasinana anareo hifadianareo ny fijangajangana mba samy hahafantatra izay ahazonareo ny fanaky ny tenanareo avy amin'ny fahamasinana sy ny voninahitra tsy amin'ny filana fotsiny tahaka ny jentilisa izay tsy mahalala an'Andriamanitra mba tsy hisy hanao saina hifetsiny rahalainy amin'izany fa ny Tompo no mpamaly ny amin'izany zavatra rehetra izany toy ny nolazainay sy nambaranay taminareo rahateo fa Andriamanitra tsy niantso antsika ho amin'ny fahalotona fa amin'ny fahamasinana koa izay mandahy dia tsy olona ny laviny fa Andriamanitra izay manome anareo ny fanahy masina. Filazantsara araka amin'ny Matthieu toko 5 ny andinin'ny 17 ka hatramin'ny 20. Matthieu toko 5 ny andinin'ny 17 ka hatramin'ny 20. Rehefa hita dia vakiana eo am-pitsanganana. Aza ataonareo fa tonga aho handrava ny lalàna na ny mpaminany, tsy tonga aho handrava fa hanatanteraka, fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafony lanitra sy ny tany dia tsy hisy hofoana akory amin'ny lalàna na dia litera iray na tendrin-tsoratra iray aza mandra-pahatanteraka izy rehetra. Ary amin'izany nazoviny mamany anankiray amin'ireo didy matinika indrindra ireo ka mampianatra ny olona toy izany dia atao hoe kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra izy, fa nazoviny mankatoy sy mampianatra ireo dia izy no atao hoe lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa lazaiko aminareo raha tsy mihoatra noho ny an'ny mpanorandalàna sy ny fariseho ny fahamarinanareo dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Amen. Ray masino manamasinany amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Kivavaka sika tompoko ry Andriamanitra rainay tsara indrindro, mbola velom-pisaorana ny anaranao izahay satria tsy navelanao ho diso anjara, mbola afaka nandreny ny teninao teto indray. Misaotra ihany koa izahay no ny amin'ny soratra masina izay mampianatra anay mandrakariva. Mangataka izahay ny fanahinao masina ampitoera ty anatinay tsirairay avy, ampitoera ty amin'ny fonay mba tena ho tany lonaka izahay, ahay andray ny afatrao. Ny mpanomponao izay tory izany teninao izany koa dia fenohy ny fanahinao masina mba ho tena izay ankatoavinao no voatory, ary izahay koa dia tsy hiala maina fa andray izany afatrao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen.
toerana ianareo. Ho amintsika rehetra izay voantso no marina, ho amintsika rehetra ny fahasoavana mbany fiadanana avy amin'Andriamanitra izay manamasina antsika. Amen. Ezekela 2:1. Ezekela dia mpaminany naminany nanomboka tamin'ny fahababoana na ny exil zany tany Babilôna zany. Tamin'ny andron'ny Ezekela mbola tsy babo ny taranaky Joda rehetra, ny Israely rehetra, fa mbola nisy tavela tamin'ny Jerusalema. Fa ny mampiavaka amin'ny Ezekela dia izy mahita fahitana, sady miaraka amin'ny babo izy any amin'ny Kebara, amin'ny Kaldiana na ny Babilôniana ihany ny Kaldiana. Nefa koa izy entin'ny fanahy masina mahita ny anan-tanin-drazana. Dia indray amin'ny science fiction antsonareo hoe téléportation na transportation zany le izy na ny resanareo hoe machine remonter le temps. Dia izy zany dia entin'ny fanahy masina dia afaka mahita zavatra any lavitra be aminy hoe Andriamanitra hoe jerena ataon-dralahy retsy. Retsy koa mbola ho lasa babo, tsy mety anarina ihany, ny eto efa lasa babo ny ary mbola manondrana. Zay ny mampiavaka ny Ezekela, mahita fahitana rososiny izy ny amin'ny toerana misy an'ny babo sy amin'ny toerana misy an'le mbola tsy lasa babo. Mampiavaka azy koa dia izy ilay nitenena amin'ny tompo le teny malaza hoe fa tsy sitrako ny hafatesany ratsy fanahy. Miverimberinao zany fa mba hialany amin'ny lalan'ny ratsy mananitra ny ratsy fanahy ianao, ho faty tokoa izy, nefa ho adiniko aminao ny ramy. Ka mitenena ihany ianao na hiaino izy na tsy hiaino izy. Zay zany anisan'ny mampiavaka ny Ezekela. Mampiavaka ny Ezekela koa le hoe omeko fo vaovao ianareo, omeko fanahy vaovao ianareo, tsy ho fokoramy. Verimberina amin'ny bokin'ny Ezekela koa zany. Eto Andriamanitra dia nalainy izay Ezekela dia nahita ny adalany namany any Jerusalema aminy, sady masika Andriamanitra ny mananitra no te hamonjy ny zanany. Ary izay le Andriamanitra manana toetra roa izy masika nefa koa manampitamby, manasazy nefa koa mamonjy. Zay zavatra mifangaro zay no mitsanga eto. Andriamanitra te hamonjy ny zanak'Israely, ny zananak' Joda eto no miteny amin'ny Ezekela. Inona ny ataony, inona nambara amin'ny Ezekela? Voalohany mampananteny izy fa anangona sy anavaon'ny olona. Anangona sy anavaon'ny olona izy. Izay nanirana ny Ezekela. Vakitsika ny andininy 7:10 hatramin'ny 7:20. Amin'ny dininy 7:20 hatramin'ny 7:20 vakitsika. Koa lazao hoe izao no lazain'i Jehovah Tompo, hovoriko any amin'ny firenenanareo ary angoniko avy amin'ny tany izay nampielezanareo ka omeko amin'ny tanin'ny Israely ianareo, ary tonga ho izy ka hanaisitra ny zava-dratsiny rehetra sy ny fahavetevetany rehetra, dia omeko fora izy ary asiako fanahy vaovao anampinareo, ary isoroko amin'ny nofo vato ka omeko fo nofo. Andriamanitra dia Andriamanitra manangona. Hovoriko ianareo miparitaka io lasa babo, ambakay amin'ny olona, andevozin'ny olona atseroa, ho angoniko ianareo izy. Ary fomba n'Andriamanitra ny manangona mba ho tonga andiany ray. Andevo tany Egypta ny zanak'Israely dia nangonony Mosesy ho firena 12. Jesosy koa miteny hoe zany mpiandry tsara ozy izy. Manana ondry hafa tsy amin'ity vala ity reny koa dia ao angoniko anaraka ka iray ihany ny mpiandry ary iray ihany ny feo enony. Izay le hoe hovoriko ianareo izy izy dia angoniko amin'ny toerana iray ianareo. Le Andriamanitra manangona dia manavao, tsy hoe angonongonona fahatany fa hoe soroko ny zava-dratsy rehetra, ny fahavetevetana rehetra. Zay le Andriamanitra zay. Tabidio fa ny teny hoe église, assemblée ny dikany, dia avy amin'ny teny hoe ecclésia
ek dia clésia na caléo. Ny ek dia nazorany teny hoe ex extraordinaire, expatrié. Dia ny ex zany milaza zavatra ordeny, milaza zavatra nifindra, mikisaka. Dia caléo na clésia zany appelé zany na fiantsona miantso ny dikany. Ka ny fiangonana zany raha arabaka teny zany dia olona nantsona niala tatsy na nkary, niala tamin'ny maizina mankany amin'ny fahazavana, niala amin'ny fahafatesana mankany amin'ny fiainana sy ny sisa. Ka raha miteny hoe église na ecclésia tsika dia olona manana ex amin'ny dikan'izany, tsy ex petite amie kory ny dikan'izany. Fa nisy zavatra efa nilozana, ny alana, ny findrana, izay le ex resantsika eo. Dia azo amtanina ny olona inona ny mba ex anao teo amin'ny finoanana rahanao. Ny ex anao ve mety fitiavan-tena, fitiavam-bola, fahazaran-dratsy sa inona le ex efa nialanao. Raha tsy manana ex zany anao dia tsy église, tsy ecclésia ianao. Fa nisy zavatra efa nilozan'le zay no dikany hoe esoriko ny zava-dratsy rehetra ozy izy mba ho lasa naorinareo any zany. Omeko fo iray izy. Zay le hoe fiangonana, atambatritsika angonana dia omena fo iray. Dia esoriko amin'ny nofony ny fo vato. Misy olona zany manana fo vato hoy Andriamanitra. Ntsika manko misy vato maromaro mety ao amin'ny vatantsika. Vato anankiray fantatsika dia ny calcul, tsy izay moa anamoray na amin'ny aty sy ny sisa. Rehefa ngedangeda iny dia maninona? Mankarary ary marary be iny mandram-panalana azy. Ndraindray koa misy vato amin'ny kambo tsy nahita ataonareo hoe inona moa? Ampandisito izy nareo, maninona daholo reo? Mankarary daholo reo. Ka eto ny fo mihitsy zany mivadika fo vato. Zany hoe tsy zavatra aza atao aminy, tsy aza atao opération chirurgicale tsony le izy, satria le antsikely maranitra langa kely iny tsy miditra tsony. Bistro moa sa ino anarany iny moa tsy mandehitra tsony reny, satria efa lasa fo vato. Zany hoe ny fo be ny fihetsem-po no maty, ny fo be ny fiainana no maty, ny fo be ny fanehoam-pitiavana no maty. Zay ny dikan'izany, fa tsy hoe misy olona fo vato mandehandeha koriny, na hoe ny solona plastika ny fony dia hiteny ray ianao aty tena tsy tafiditra nan-danitra. Tsy izay ny dikany, fa ny fomba anao ny toetranao dia tahaka ny vato. Dia izay le esorin'Andriamanitra mba ho fonofo. Izay le Andriamanitra manangona sy manavao. Omeko fanahy vaovao ianareo izy. Izay Andriamanitra zay ny Andriamanitra miantso atsika ty hamonjy atsika, nampitondrena miteny tamin'ny Ezekiel. Mba ho tsopo, ho mora fo isika, manana fanahy fo mitepy fitiavana ny hafa sy fo mitepy fitiavana n'Andriamanitra. Izay no omen'Andriamanitra atsika amin'ny alana ny fo vato ao anatintsika eo. Izay le Andriamanitra rehefa mamonjy zay. Fa ny faharoa dia izao, mampitandrina koa izy sy manafay. Rehefa nanangona izy na nanavao izy dia mampitandrina izy ary manafay. Verenantsika indray ny Ezekiel 1:20 teo, andinin'ny 20 sy ny 1:20, andinin'ny 20 sy ny 1:20 vakitsika. Mba andehanana araka amin'ny dito, hitandremany fitsika, anarahana zany, ary izy olo ary zao Andriamanitra. Fa ny amin'izay manana fo manana ny zava-dratsiny sy fahavetavetana dia atsingeriko eo andohany aminy nataony o Jehova. Ny antony anadiovana amin'ny olona, anangonana antsika dia mba misy teny hoe mba izay milaza tanjona. Milaza tanjona, izay ny eo anatiny eo. Milaza tanjona. Izay ny dikany. Dia io zany mba hitandremanao ny fitsika. Ary Andriamanitra hafa kely, mamonjy aloha izy manangona manavao zay vao mampitandrina ny lalàna. Nafahana avy amin'ity Egypta ny zanak'Israely dia nomena mididy 10.
nafahan'Andriamanitra ny Jesosy ny mpianatra dia nome mididy mpitiavana satria Andriamanitra zany manana ny pedagogiany azo anontaniana tsotra tahaka izao hoe nareo efa nitaiza na itsika nitezaina efa anontaniana efa fametrako matetika ny olona moa ampianarina madio vao tafiana lamba sa tafiana lamba vao ampianarina madio tsy mitovy le teneninareo raha ampianarina madio aloha ny olona vao omena fitafiana firy aminareo ny tsy tafy tsy pataloha tena mahay madio marina ve amin'ny olona azonareo an-tsaina ve ny zazakely afenantsika amin'ny zazakely vao azonareo hoe na ampianarany ray aman-dreny madio aloha izy vao nasiana kosy sy ny sisa nasiana lamba sa nasiana lamba aloha vao nampianarany madio zay ngamba vao azony olona fa lazaka nareo fa na anareo efa 70-80 taona reo mbola tsy miakanjo hatramin'izao raha zay nampianarina fa tsy marina zany fa ny diovina aloha vao asaina mitandrina ndray ny fitafiana diovina tamin'izay mbola kelikely misy an'leny manao besorongola reny dia mandeha manao gorisa zany dia izy reny mako rehefa atao matetika amin'le hazo migorisa reny dia maninona le pataloha ovitra le pataloha dia misy zokonay zay fetsifetsy dia nasazy izy dia nanjairany pataloha labasy dia fala ry hoe ty mbo tsy rovitra izy rehefa tonga tamin'ny tendrombohitra ry ka mamay ny andro maninona mamay be tsy letra le labasy body avatraly fa mamay dolo ny fantelindretra zay le alareo izy dia zay zany le hoe ny antony ozy izy nanomezika nareo nanangonaka nareo nanomezika nareo fo vaovao dia hitandrina sokafantsika ny Jaona 5:7-10 ary zay daholo ny fampianaran'Andriamanitra Jaona 5:7 Andriamanitra Jesu tao amin'ny Jokristiana nasitrana ny marary teo amin'ny fariny Betesda zay vala amin'ny 30 taona izy narary rehefa sitrana izy dia niteny Jesosy amin'ny Jaona 5:7 amin'ny 4:7 Jaona 5:7 ahoana ozy izy rehefa afaka zany dia hitan'ny Jesosy tao kianjan'ny tempolo raha lehilahy dia hoy izy taminy indro efa sitrany ianao aza manota intsony fandrao ratsy noho ny teo raha narary 38 ianao ka mbola manondrana mety tsy 38 antsony no azonao amin'ny manaraka tanao fa ny sitraniny aloha dia nampitandrimana mikisika indray tsika Jaona 5:9 navelany eloko aloha vao nasaina mitandrina le vehivavy azony jangajanga matetika izy io misy manao fandokana vilana na mauvaise interprétation izy nareo Jaona 5:9 vakitsika roy izy taminy tsy misy tompo o Jesosy za koa tsy manameloka anao mandehana ka amin'izao sisa zao dia aza manota intsony misy fiangonana fetsifetsy misy fiangonana mako tena maro manao fampianarana diso dia rehefa manazava an'io le rangahy amin'ny arabe olona maro tena mafy le ravehivavy izy satria rehefa napetraka hoe zay tsy nanota tanareo no mitoraka voalohany na Jesosy raha tsy sahy nitoraka ozy lery ena koary zany tele fampianaran-diso goavana be nge zany fa mitenin'i Jesosy hoe mazava tsara tsy hoe tsy nanota ravehivavy fa ahoana ozy izy za koa tsy manameloka anao ianao nanao maditra ianao tokony faty ary za tokony toroka voalohany fa nandefitra namela eloko ka misisa ho izy maninona tanareo fantatra Jesosy tsara fa tena nanao ravehivavy io fa tsy hoe niaro any fahatany akory izy fa lanja ny famelan-keloka ndrao dia mbola iova ihany izy ary zay no nametran'Andriamanitra antsika koa ary zany ny any amin'ny Tesalonianina voalohany teo manangon'Andriamanitra manavao Andriamanitra mampitandrina fa manafay koa izy zany rehefa tsy mety ianao dia jere tsara manomboka amin'ny 9 voalohany hoe
mangataka aminareo mananitra anareo izahay mba handehananareo sy hanaovanareo sitrapon'Andriamanitra zay ny tenenina amin'ny dininy fahatelo fa izao ny sitrapon'Andriamanitra dia ny hanamasinana anareo zay no moa dia amin'ny dininy fahaenina mba tsisy hanao saina mifetsifetsy ny rahalahy fa amin'ny tompo no mpamaly. Andininy fahafito Andriamanitra tsy niantso antsika ho amin'ny falo taona fa ho amin'inona ho amin'ny fahamasina tsy hoe nanadiovana anao hiverenanao malotony ray fa mba hahatonga anao ahitandrina amin'ny zavatra rehetra ahitandrina amin'ny zavatra rehetra. Ezekiel 1:12 teo andininy 1:20 fa izay manana fo manana zava-dratsy sy fahavetabetana dia manina hozy izy atsingeriko amindohany nataony mampitandrin'Andriamanitra dia manafay izy. Nisy olona diovina mbola miverina any ray manana ny tongolon'ny Egipta hoy izy tsika tahaka ny kisoavavy sasana dia miverina midoroboka anatin'ny rano maloto ka zaho izy Andriamanitra rehefa manangona dia manadio manavao avy eo asaiko mitandrina ary tandremo rehefa asaiko mitandrina izy fa manafay raha vao miverina indray ianao amin'le maloto teo. Izay afatra zay mitian'Andriamanitra mpitaina amintsika hoe manangona izy manavao izy mampitandrina izy fa izy dia tena mamonjy atsika satria tia atsika izy miala nenina tahaka nanoranany Ezekiel izy mba hahatonga atsika ho tena zany. Ianareo oloko ozy izy zaho Andriamanitra reo. Amen. Ivavaka isika Andriamanitra arainay eo manakambara aminay ny teninao mampanantenanay ianao fa hanambina anay sy hanavao anay ny amin'ny fahavitavetana rehetra sy ny amin'ny faharatsiana rehetra izay misy eo amin'ny fiainanay. Nambaranao taminay esorina ny fovato ato anatinay satria maty ny fiainanay raha fovato no ato anatinay. Tsy mahita ny lalan-kalehanay izahay raha ny fovato ny fonay dia esorinao izany fovato izany. Baranao taminay fa Andriamanitra manavao ianao fa rehefa avozinao izahay dia ampitandreminao hanaraka ny fitsipikao hanaraka ny didinao hanaraka ny sitraponao. Andriamanitra arainay io indreto zahay zanakao mifona aminao satria tsy indraindray tsy mahatanteraka sy tsy mahay mitandrina izany didinao izany izahay. Tia tena izahay tsy indraindray izay tia vola loatra izahay ka lasa sampinay sy tomponay ny tenanay sy ny vola. Ka indreto zahay tompo mangataka ny famindram-po sy ny famelan-keloka avy aminao ary mangataka ny fanadiovana avy aminao. Minto koa zay fa Andriamanitra mpanadio ianao ary Andriamanitra mpamela heloka sy mpamindra-fo. Mino zay fa havelanao tokoa ny helokay sy ny fahadisoanay. Tao any amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay izany vavakay izany. Amen.
ry havana raiso ampifaliana sy amin'ny fanantenana eo ampitsanganana ny famelan-keloka omeny ny tompo anao. Fa hoy ny tompo, indray mpimasomonja ny nafozako anao, fa amin'indra fo lehibe kosa no ampidiko anao. Tamin'ny firehetany fahatezerako ny nanafenako ny tavako taminao indray mpimasomonja, fa amin'ny famindram-po mandrakizay kosa no amindrako fo aminao, hoy Jehova mpanavitra anao. Fa Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavana atsika, fa fonom-bolam-panota isika dia maty hamonjy asika Kristy. Ko ambara amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, fa voavela ny elokareo, miderano tompo. Sambatra ny olona izay voavelany elo, sy voasarona ny fahotana. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehova eloka, ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Andriamanitra tianay io, lay Andriamanitra tsy mamelana io very. Misaotra anao zay ny amin'ny teninao zay nampombahinao ny mpanomponao teo, ary eto izahay dia mangataka ny aminao, na mba ahafahanay, mba olo marina eo anatrehanao, ary ahafahanay ny mahazo valim-bavaka avy aminao. Mangataka izay, misy ireo namanay izay tsy salama any an-trano, misy ireo izay tsy afaka makaty noho ny aretina maro samihafa, misy tsy manam-bola noho ny fikarakarana amin'ny aretina, misy mijanona ao an-trano tsy fantatry izay ataony satria maro ny zavatra mahazo. Dia ianao Andriamanitra ny angatanay hanafaka ny tsirairay avy, hamangy ny tsirairay avy, ary indrindra ampatsiahy ny didinao Andriamanitra koa, satria ianao Andriamanitra dia manavao anay tsirairay. Mangataka izahay amin'ireo namana tsirairay avy izay manana olana na amin'ny ao anatin'ny tokantrano, izay rebirebeny Satana maro samihafa, ny ray tsy mody ao an-trano, ny fijangajangana maro samihafa. Ianao Andriamanitra ny angatanay hitoetra, ampiorina ary tena hamena ny tokantrano aminatin'izao volana Febroary, amin'ny fotoana izay fankalazana ny amin'ny fampianarana amin'ny fitiavana. Ianao ny amerina milony ny faharavana rehetra. Misy ireo izay voafitaka ny olona maro samihafa amin'ny alalan'ny teny mamy, ary ambakain'ny olona. Ao anatin'izany koa nefa ny mpamitaka. Ianao Andriamanitra ny toetra ao anatin'ny fony tsirairay avy, ka tena olona maneo anao Jesosy Kristy, ary ny fananao masina no angatany hiasa amin'ny tsirairay avy, mba hafany mitandrina ny didinao, mba olona voova eo anatrehanao ny tsirairay avy. Mivavaka izay ho an'ny namanay tsirairay avy izay miara-miombavaka aminay any an-trano na any ivela Madagasikara amin'ny Anamanjery. Ianao Andriamanitra no angatanay ampitombo finoana ary ampitombo fifandraisana aminao Andriamanitra, naiza ny toerana misy ny tsirairay avy. Vavaka izahay tsirairay ho an'ny tanora rehetra, ho an'ny ankizy rehetra, ho an'ny mpiangona rehetra amin'ity fiangonana ity, na ny zanaky ny Chapelle rehetra manera ny tany manera Madagasikara. Ianao Andriamanitra no hiasa amin'ny tsirairay, mba tena mamiratra naiza ny toerana le. Ianao Andriamanitra no hitoetra naiza misy ny kristianina rehetra manera ny tany. Vavaka izay ho an'ny
mitondra fiangonana rehetra manerana an'izao tontolo izay mihinanao Andriamanitra ray zanaka fanahy masina. Ianao no ampiteny amin'ny alalan'ny fananao masina trany ary tondra amin'ny tena amin'ny fianarana tsara ho an'ny olona tsirairay avy ary mba tena anambara ny afatra ao marina fa tsy hamilivily ny afatra anambakana ny olona maro samihafa. Izany vavaka izany dia petraka amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ry havana malala, aokantsika rehetra anambara ny fanekam-pinoantsika amin'ny alalan'ny fanekam-pinoana laharana 7. Isika rehetra miaraka manao hoe mino an'Andriamanitra tsy toa izay mpanao ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjaka hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavana antsika afon'ny mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokona tompontsika ao. Tonga izy tady tsy hamonjy mivery. Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izy dia tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Meno ny fanahy masina ao. Izy manambara amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany no navaobatisyantsika rehetra ho tena iray. Ny fandresena izay ety mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo ampitomboy ny finoanay. Mahazo toerana ny fiangonana. Sorin'Andriamanitra isika ny ataperiny tapany voalohany amin'ny fanompoam-pavahana. Zao itsika dia fatatsika fa misy ny fankalazana ny ataon'ny VFL dia ny 20 taonany zany dia iroso amin'ny fanokanana n'ireo Brown zany fankalazana izany isika dia mangataka ny tompona andraikitra hiakatra vatrany hanolotra ny anaran'izy ireo. Lehibe ny asan'i Jehovah ka dinizay rehetra mankasitraka azy. Salamo faraka amby folo amby zato ny andininy faharoa dia izany teny izany no hiaraban'ny sampana vondrona fototra laika atsika mpiara-mivavaka amin'izao alahady maraina izao. Izany teny an'izany ihany koa izay nofidin'ny sampana hiainana sy ho teny faneva ny fankalazana ny 5 taona ny sampana amin'ity taona 2024 ity. Araky ny voatenin'ny ray aman-dren'ny Tandrina teo dia androany no fotoana anokanana ireo birao ny fankalazana ka hitsofandrano azy ireo amin'ny asa masina izay ny fidianan'Andriamanitra azy ireo. Dia ho tononony izy ireo dia angatahana mpanajana androso ety anoloana. Ramatoa sy andriamatoa isany ny filoha mitarika ny fankalazana dia ny général Charles Rabemananjara. Ny filoha lefitra miaramila ny médecin lieutenant colonel Asniatsy Nomearso Rodrigue-Emile. Ny filoha lefitra sivily dia ny docteur Ralambomanana Dimby Andrianina. Ny sekretera Ramatoa Ramarso Nirina Alzanany Nadia Yersine. Ny mpitam-bola Andriamatoa Randry Alain. Ny mpandinim-bola Andriamatoa Rakotoarso Claude Martial. Ny sekreteran'ny vola Ramatoa Randriamananjara Fanirinomena Arso Stéphanie. Mpanolo-tsaina Ramatoa Rakototiana Antriniaina Patricia. Mpanolo-tsaina Andriamatoa Randrianjafisaona Josva Andry. Mpanolo-tsaina Ramatoa Rahary Malalanirina Leticia. Mpanolo-tsaina Ramatoa
Chantal Bruno. Dia mangataka andray aman-dreny mitandrina iroso amin'ny fanokanana azy ireo. Mangataka anareo todika aty amin'ny alitara masina. Raha fatrapaniriny zava-panady izay hampandroso ny fiangonana no tadiavo indrindra, izany teny izany nomena anareo hivavaka isika. Misaotra anao izay tompony amin'ireto nalolo-tena ny sitrapo hitarika izao fankalazana izao, anome voninahitra anao, anome aina vaovao ny fiangonana sy ny sampana, satria ho an'ny fiangonana koa izany fankalazana izany. Omenao ny fanahinao izy ireo araka ny voalazanao teo, hitarika azy ireo amin'ny zavatra tsara rehetra hampandrosoana ny fiangonana, ahery izy ireo amin'ny teny sy amin'ny asa, ka tanterahanao amin'izy ireo ny tsodranonao. Ny fahasoavan'i Jesu Kristy ny fiavin'Andriamanitra ray, fampiraisana aina amin'ny fanahy-masina hitantana anareo, n'aiza n'aiza le anareo. Amen. Todika ana amin'ny fiangonana anareo dia amin'ndeha ho anelanelinao izay ny mpitandrina mivady satria sao misy ilàny-jareo ny arsiva amin'ny fankalazana, dia akasary vetivety ampiomanina ny ray aman-dren'ny fiangonana, filoamboninahitra ny braon'ny fiangonana sy oloteny satsapana hiaraba azy ireo. Mba misy maka zany le sary. Zay oloka, zay fo kely. Mangataka an'ireo voatonona teo zany mba hiarahaba, io koa ny mpitandrina mpisolo-toerana Razakarivony. Amin'ny fanokafana izy ireo no anana anjara fitenenana 10 martsa raha tsy diso zay zay le fanokafana ya, sady misy koa ny fananganana ny komity ny bro reo, fa asaina koa tsika zany hiditra komity, ka amin'ny fanokafana indray zany fanokanana ny komity ary fanoloran'ny flo zany ny sorisoritrasa zany atao amin'ny 10 marsa zany, efa miaingany ny fifaninanana logo sy ny hira faneva dia mahazo toy isika. Dia manomana ny filohan'ny fankalazana zany andray fitenenina fohy zany aorian'ny fiarabana. 10 marsa zany mba tazoma amin'ny kalandrentsika ny fanokafana ny fankalazana, dia mandritra n'ity ray volana ity zany zareo manangana n'izay komity zay, dia mahazo toy tsika miditra amin'ny komity. Malala ao amin'ny tompo. Araky ny voalazan'ny ray aman-dren'ny mpitandrina teo dia ankalaza ny 15 taonany ny VFL. Mety mipetraka amin'ny fanontaniana, inona zany fankalazana amin'ny 15 taona izany? Tsy misy an'izany
amin'ny 𝗔𝗟𝗜𝗙. Raha mahalala nefa fa tamin'ny 5 taona dia nankalazaintsika tato amin'ny Chapelle Militaire ny faha 5 taona ny maintomilaly. Maintomilaly izay mifonona tamin'ny 7 tamin'ny fahafolo taona dia voatery tsy maintsy nydinganina zany fankalazana izany. Ankehitriny kosa isaorana manokana eto